Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 18 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 19 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra fa entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana miatoato, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, mahahery indraindray. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora izany. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,8 hatramin'ny 1,1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko, hiovaova amin'ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia latsaky ny 4,3 metatra.